Adventist World Radio. Lay feon'ny fanantenana. Izay manakoaniwa ny radio maneran-tany lay feon'ny fanantenana mitondra tokiazava. Tianay raha raketinao hodiary eo am-ponao zao teny izao. Ny asambarana no ahatonganao ho tsara fanahy, ny sedra no ahatonganao ho mafy, ny ranomaso no maha-olombelona anao, ny tsy fahombiazana no ahatonganao anetry tena, kanefa ny fanantenana irery ihany no mbola mahatonganao androso. Raha mbola misy ny fanantenana dia aza kivy fa mandro soa-trany. Averina indray, ny asambarana no ahatonganao ho tsara fanahy, ny sedra no ahatonganao ho mafy, ny ranomaso no maha-olombelona anao, ny tsy fahombiazana no ahatonganao anetry tena, kanefa ny fanantenana irery ihany no mbola mahatonganao androso. Raha mbola misy ny fanantenana dia aza kivy fa mandro soa-trany, ary aoka ho toy izany no ianarana fahendrena ho an'ny fanahinao. Fa raha azonao izany dia hisy fihavarana ka tsy ho foana ny fanantenanao. Fa raha mbola misy koa ny farany dia tsy ho foana ny fanantenanao. Ohabolana 420 andinina 420. Ohabolana 420 andinina 420. Miteny ny Baiboly hanisan'andro mofonaina raisoao am-pofazamalaina fatomotrany andro izao. Pizzaranakan Musakarieti Afenuni sabata yana tiketontan Nulubachari Aisai pakatu Sibangavunapu Simitandinadi Nuampukasu Nudavutuku Antoko-pihira, antsa feobiana, imeritsy atosika. Areo fitsapana, afafiny ratsy, dia alembanady. Milokivy mazana, fatolany vatsy, mosarena fity. Sofa eo ny tamo, anoany jery, eny adalan'omba. Sisa nampihotody, anoana ery, hanome hazava.
ia fafanay marobe maniry ande sangy misarasa nyananaty azimbe voakenja vofle anivelaniva afalintsumita tafitsaranata usantarinety afenuni sabata yanatsike kota nuluvatari aizay pakato simbaniavunapo simitandrinati no apokaso uravotoko fanahay nisafi afalintsumitra tafitsaranatra usantarinety afenuni sabata yanatsike kota nuluvatari aizay pakato simbaniavunapo simitandrinati no apokaso uravotoko fanahay nisafi atolotry ny feo fanantenana ho anao tsara ho fantatra arak'ilay feonkira famantarana teo dia fotoana ny tsara ho fantatra zao eto amin'njonjampeo ny feo fanantenana miaraba mpiaindrehetra tsy ankanavaka dia mirary indrindra mba hasoanao fanarahanao fandaharana ankafizo ary ankamantatra kely ty inona ary ny biby goavana indrindra eto an-tany io efa samy nytanisa iresaka mahakasikasika na biby isan'ny goavana indrindra eto an-tany tokoa ny fandaharantsika amin'ity anio ity andraso anie alefa ny feo mba ho fantatra ao fantatrao ve le biby izy aloha tsy misy aty amintsika aty Madagasikara kanefa raha mijery fahita lavitra mahakasika ireny biby ireny ianao na koa mety hoe any anaty horonan-tsary mihetsika any dia ho fantatrao fa feo an'ny hippopotame na lalimena izany misy koa ny manonona azy hoe behemota ny hippopotame dia isan'ny biby goavana tokoa eran-tany misy ihany koa ny miantso azy hoe lalimena ho isika teo na ihany koa behemota ho antsika mety mbola tsy nahita dia andraso anie fariparitana amintsika ny abeny biby be vatana tokoa ny hippopotame izay miendrika barika be mety irefatra any amin'ny 4 metatra sasany any izy lavo zany ary ny lanjany dia 900 kilao na 2,900 kilao ka hatramin'ny 203 kilao na 3 taonina sy 400 kilao tena mavesatra tokoa zany tsy tsapantsika amin'izany ve fa tena biby goavana tokoa ny hippopotame mifanaraka amin'izay vatan'izay dia ngeza be ihany koa ny lohany hafa kely tokoa ny naharian'Andriamanitra ity biby ity satria ny masony ny orony ary ny sofiny dia eo atapony karandohany avokoa no ahitana azy izany rafitra izany dia mamela ity biby hippopotame ity ho afaka miaina tsara na dia any anaty rano maharitra dia maharitra ary mitovy amin'ny voay sy ny castor zany izy fantatra ihany koa fa manana vangy lava be ny hippopotame ny antony io dia ahafahany mandrirotra sy maka ny sakafony manahoana ihany koa ny vatany hippopotame manana hoditra matevina dia matevina izy ka ilay sosina ivelany indrindra dia malamalama
ny anton'izany hoditra mateviny izany araka ny fandiniana dia miaro azy amin'ny taratra ultraviolet. Aiza no toerana honenan'ny hippopotame? Ny ankabeazan'ny fotoanan'ny hippopotame dia any anaty rano. Izany no mahatonga ny rafitry ny vatany nataon'Andriamanitra pahary hifanaraka amin'izay toerana iainana izay. Kanefa ihany koa afaka mandehandeha an-tanety izy. Manana fiainana azo lazaina hoe tena tia rano ny hippopotame na lalomena mba hisorohany tsy fahampindrano sy ny fahamainana. Azo lazaina izany fa biby miaina amin'ny toerana roa ny hippopotame dia any anaty rano sy ety an-tanety. Ny faritra tena ahitana ny hippopotame kosa dia any Azia, any Europa ary indrindra ao Afrika. Miaina amina andiany ny hippopotame amin'ny toerana iray. Ny toerana tena ahitana azy dia mety ho farihy io toerana io na renirano. Misy mahalala ve hoe inona ny sakafon'ny hippopotame? Efa retintsika teo hoe manana vangy lavabe ny hippopotame ahafahany maka ny sakafony. Kanefa tsy midika akory izany fa mihinana nofo izy nahoana ho ianao? Ny hippopotame dia sokajiana ao anatin'ny biby herbivore na ihany koa tsy mihinana afa-tsy zava-maniry ihany. Mahatalanjo ianao, nefa biby tena goavana be reny. Inona ary ny tena sakafon'ny hippopotame? Ireo karazana bozaka sy zava-maniry maro. Fa ny mampiavaka an'ity biby goavana ity dia izy tsy misakafo raha tsy ao aorian'ny fahafatesan'ny masoandro. Rehefa maty izany masoandro vao misakafo ny hippopotame. Mahatalanjo no? Ankoatran'izay rehefa tonga ny haintany dia afaka tsy mihinana mandritra ny fotoana ela ny hippopotame. Mifanohitra tanteraka amin'ny haben'ny vatany satria isika raha mieritreritra hoe mihinam-be no mampagoavana be ny hippopotame dia tsy izay. Fa izy ny biby azo lazaina ho biby tena zara raha misakafo. Andao ho fantaritsika indray ary ny fotoana fampitomboan'ny hippopotame taranaka. Ny vanim-potoana hampitomboan'ny hippopotame taranaka dia rehefa fotoana ny haintany satria eo ny tena mivondrona ny hippopotame ary manamora kokoa ny fitadiavany vady izany. Tsy mampitombo taranaka ny hippopotame lahy raha tsy manomboka eo amin'ny 1 taonany ka hatramin'ny 17 taonany. Ary ny hippopotame vavy kosa dia eo amin'ny 7 taonany ka hatramin'ny 15 taonany. Izay izany no fotoana fahamatoran'ny hippopotame na ny lalomena. Ary ny tsara ho fantatsika dia izao, ny hippopotame kely dia mandritra ny fotoanan'ny orana mandrakariva no haterahany. Tsy misy vanim-potoana hafa izany hoe na ririnina na lohataona fa amin'ny fotoanan'ny orana no haterahany. Izay mihitsy nanaovan'Andriamanitra azy ny vanim-potoanan'ny orana satria izay no mahasoa azy. Manahoana indray ny alavaam-potoana iainan'ny hippopotame? Tsara manamarika aloha ho antsika fa biby mampinono ny hippopotame. Biby tsy dia tia mampiasa vatana loatra izy, kanefa mety hahatratra hatrany amin'ny 30 ka hatramin'ny 40 taona no any ny fotoana velomany. Tsara ihany koa ny afantarantsika fa toy ny olombelona ihany izy ireny dia mamoaka feo. Mamoaka feo izy rehefa maneho fihetsem-po. Biby goavana anisan'ny noforoan'ilay mpahary tamin'ny andro fahenina ny hippopotame. Mahatalanjona tokoa na hariny azy. Tsarovy fa manoatra lavitra noho ny biby ianao. Tian'ilay Andriamanitra mpahary sy karakaray mandrakariva ianao. Moa ve tsy mampideideran'Andriamanitra ny fahendreny na ary izao rehetra sao? Izay koa no amaranana ny tsara ho fantatra tamin'ity androany ity. Judithia Soanitra no ny farimbona nahatotosa ny fandarana tsara ho fantatra. Rilay kosa ny teo amin'ny lafiny teknika dia mirary soso mametraka amin'ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra.
mihira iraky ny avo Anosy Be Ouest. Ny feon'ny fanantenana. Téléphone 034 06 797 62 033 37 106 13. Namako miantso anao ny tomponao any iriny ane ny andray anao uninao antany vaovao miantso anao ny tomponao any iriny ane ny andray anao uninao antany vaovao fafeno faoriana fitaliana antany tia feno seto hakimiana makiviny fo fafeno faoriana fitaliana antany tia feno seto hakimiana makiviny fo Sakaiza imunulena ayaleti mufutona tena meti kama laki Sakaiza imunulena ayaleti mufutona tena meti kama laki AWR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Ampifaliana lalandava piano jaina no ionanay aminao izay manaraka ny fandaran'ny radio adventiste maneran-tany. Maniry izahay mba handray fahasoava ianao eo ampanarahana izany. Miaraka aminao eto anio Yolande Ratsurmanana sy samy eo mivata fandraisam-peo. Tsy izoviana amintsika intsony angamba ny hamafy ny fiainana amin'izao vaninandro ianantsika izao. Ankoatry ny fahasahotan'ny fivelomana, ny fitadiavam-bola, dia koa ireo aretina, fahoriana maro samihafa, ny adidy eo amin'ny fiarahamonina, ka tonga amin'ilay fitenenana hoe
tsy misy tany enana ntsony ny olona. Ahoana re no atao mba hananana fiainana tsara eo anivon'izany toe-javatra izany? Fiainana manao ahoana no tokony iainako, iainanao? Alohan'ny anokafana ny Baiboly dia raha mivavaka isika. Irainay tsara indrindra ny an-danitro, miantso ianaranao izahay. Mangataka aminao izahay hanazava ny sainay, ka raha nokatra ny Baiboly izahay dia ho takatray ny tianao ambara. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany vavaka izany. Amen. Ndeha hosokafantsika ny Baiboly ao amin'ny Mpitoriteny. Mpitoriteny toko 5 ka ny 7 ka hatramin'ny 10. Mpitoriteny toko 5 ary ny 7 ao no vakiantsika. Izao no fahoriana amin'izay rehetra atao aty ambanin'ny masoandro. Zavatra iray ihany no manjo ny olombelona rehetra, sady feno ratsy ny fon'ny zanak'olombelona, ka fahadalàna no ampony amin'ny andro iainany. Ary noho ny afaka izany dia ho any amin'ny maty izy. Raha mamaky ity andininy ity isika dia toa kivikivy ihany. Zavatra iray ihany no iafaran'ny olombelona, na manana izy, na mahantra, na lahy, na vavy, na endry, na adala. Fahafatesana daholo no miandry izany olona rehetra izany. Eny tokoa, misy fitenenana mikasika izany, manao hoe raha mipetraka ianao tao miandry azy, ary raha mandeha tao mitady azy. Kanefa no arian'Andriamanitra iaina mandrakizay ny olona. Ary tsy sitrak'Andriamanitra na ny aretina na ny fahoriana na ny fahafatesana. Voalaza ao amin'ny Romanina toko 5:12. Dia tahaka ny idiran'ny ota avy amin'ny olona iray ho amin'izao tontolo izao, ary ny ota no nidiran'ny fahafatesana, satria samy efa nanota izy rehetra. Raha ny tokony ho izy izany, dia efa maty avokoa isika rehetra. Ahoana hoy Jeremia mpaminany? Famindrapon'Andriamanitra no tsy nalany ringana antsika. Tena tsapanao ve izany famindrapo sy fahasoavana izay omena maimaim-pona izany? Ny Mpitoriteny dia milaza ao amin'ny toko 5 ihany ary ny 9 fa rehefa maty ny olona dia tsy manana anjara amin'izay atao ety ambanin'ny masoandro. Misy mantsy mihevitra fa rehefa maty ny olona dia mandehandeha ny fanahiny ary afaka mivezivezy eny ambonin'ny tany. Mazava ny voalaza eto, tsy manana anjara amin'izay atao aty ambanin'ny masoandro intsony ny maty. Miala sasatra izy, matory izy, ary tsy fo raha tsy ny tompo no anangana azy amin'ny fiaviany fanondroany. Noho izany dia tokony ho raisina ho tompontsoa lehibe ny fahavelomana. Raha mbola manam-pofinaina ianao dia raraotra izany fa mandalo izao fiainana izao. Ka ahoana ary ny toy ny vakiteny ao amin'ny Mpitoriteny ihany? Mpitoriteny toko 5 tonga amin'ny 7 isika. Mandehana, hanao amin'ny fifaliana ny haninao, ary sotroy amin'ny fofalifaly ny divainao, fa efa nakasan'Andriamanitra ny asanao. Ny Baiboly dia mitory fifaliana. Mirary anao ahita fifaliana amin'ny zavatra rehetra ataonao Andriamanitra. Paoly apôstôly dia niteny hoe mifalia mandrakariva, ao amin'ny tompo mifalia. Filipianina toko 4:4. Ny fiainanao amin'ny tompo, ao amin'ny Jesosy, dia mitondra fifaliana tokoa. Fifaliana hafakely, satria vokatry ny fahotokiana sy fiadanam-po. Tsy voavidin'ny vola aman-karena kanefa izany, kanefa omeny Jesosy ho an'izay tia azy. Manaraka izany, ho tohizantsika ihany ny vakiteny ao amin'ny Mpitoriteny eo amin'ny 9 ny tapany voalohany. Mpitoriteny toko 5 ka ny 9 ny tapany voalohany. Aoka ho fotsy mandrakariva ny fitafianao. Ny fitafiana fotsy dia izay voalaza ao amin'ny Apokalipsy toko 7. Apokalipsy toko 7 ka ny 4:12. Dia izao ny voalaza: ireo no avy tamin'ny fahoriana lehibe, ary ny akanjony no sasany sy nofitsiny tamin'ny rano zanak'ondry. Raha tsorina dia izao: ny olona mitafy lamba fotsy dia olona voavela ny elony, olona mitafy ny fahamarinan'i Kristy. Tsy ahitana petiny eo aminy, satria efa voadio tamin'ny ran'i Jesosy Kristy izany olona izany.
Ary ny olona voavela heloka koa dia olona efa namifamela heloka tamin'ny mpiarabelona taminy. Mpitokoteny toko 7 ihany ny 9 ary ny tapany 2 ary aoka tsy ho diso menaka ny lohanao. Ny menaka atao eo amin'ny loha dia midika fanosorana na ositra. Hoy Jesosy ao amin'ny Lioka toko 4:17. Lioka toko 4:17. Ny fanahin'i Jehova no ato amiko satria nanositra itory teny somafaly amin'ny malahelo izy. Araka ny voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly toko 10 ka ny 9:17. Asan'ny apôstôly toko 10 ka ny 9:17. Jesosy avy any Nazareta izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina. Ny fanosorana ilaina zany dia ny fanahy masina izay hery lehibe ho antsika. Ny hafatra fahaefatra ato amin'ny mpitokoteny toko 7 ihany. Ny 9 manao hoe miravoravoa amin'ny vady malalanao amin'ny andronao rehetra mandalo foana izay nomeny anao aty ambany masoandro. Zany andiny zany dia mampatsiaro ny zava-dehibe nahoan'Andriamanitra tany am-piandohana dia ny fanambadiana. Zava-dehibe tokoa zany ary miainga avy eo tokantrano ny zavatra rehetra. Raha mandeha tsara ny tokantrano dia manaraka ho azy ny sisa. Mampianatra antsika koa ny Baiboly tsy ho titena na hikatsaka ny ho an'ny tena manokana fa hikatsaka famboazana, fifaliana, fitahiana ho an'ny manodidina. Eny, raha napetraka amin'ny fantaniana teny am-piandohana manao hoe fiainana manao ahoana ny tokony hiainako eo anivon'ny fahoriana sy faratsiana ety ambony tany dia zavatra efatra no voalazan'ny mpitokoteny ao amin'ny toko 7:7 izay niarahantsika namaky teo. Voalohany, fiainam-pifaliana ao amin'i Jesosy. Manaraka izany, fiainana feno famelan-keloka ary fiainana tarihin'ny fanahy masina. Ary farany izay tsy kely indrindra tsy akory, fiaina-tokantrano sambatra. Irina tokoa mba ho tanteraka aminao, ho tanteraka amiko izany fiainana izany. Mbola eran'vavaka isika. Ray malalo, tianao ho fiainam-pifaliana ny fiainanay. Taio ny fiainanay mba ho tahaky ny itiavanao azy, tarihin'ny fanahy masina ary anjakan'ny fitiavana sy famelan-keloka. Noho ny amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Antokopihira ATF Anosy Be Faro. Hatriza yanao tena tsapafa totorovana riakotra saintosy talao ny aina tao anaty fahalovana. Hatriza yanao tena tsapafa totorovana Niaina tao anaty fahalovana. Ankehitriny olom-baova efa lasa ny zavatra taloha. Ankehitriny tena hitanao ilay lovatsara tsimbaro. Ankehitriny olom-baova
Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny awr sampana teny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana ilay feon'ny fanantenana ny olomaova efa lasa ny zavatra taloha ankehitriny nahitanao ilay lovatsara tsy mbalo eo am-panarahana ny fandaharana vokarin'ny radio feon'ny fanantenana ianao aza miala fa mbola mitoy ny fotoanantsika misaotra tompoko fianakaviana fon'ny fiarahamonina inona no atao mba hahafahana miaino tsara izay indray no ifantohan'ny fiarahantsika mianatra amin'ity anio ity miaraka aminao eto ny namanao Iaza sy Elion ao anatin'ny serasera ifanaovantsika eo anivon'ny fianakaviana ny fiarahamonina hatrany ampianarana sy ny fiangonana any dia fandroesantsika teto fa ny fahaizana miaino sarotra indrindra ao anatin'ny fifandraisana kanefa manana ny toerany lehibe no ny fahaizana miteny ny fahaizana miaino no resahan'ny namanay aza teto indray mandeha hoe tsy mbola nisy olona nahazo fanamelohana satria ny aino fa betsaka kosa no voaheloka satria ny teny ny zavatra niteneniny zay tsy tokony no niteneniny ny fahaizana miaino no miantoka be dehibe mihitsy ny fahaizana mifandray io zany ny fototra mbola ao anatin'ilay hoe fampiasana tsara ny sofina hahay miaino sika amin'izao fotoan'izao anatin'ny fiarahantsika mianatra miresadresaka eto mikasika ny fifandraisana ilaitsika ny mampifantoka ny saitsika manontolo amin'ny fiezahana takatra izay tian'ny olona anankiray ambara rehefa miresaka amintsika izy amin'izao fotoan'izao Iaza dia be dehibe ny zavatra sain'ny olona ao anatin'ny fotoana anankiray na miresaka aminao izy na ianao miresaka aminy dia ianao koa tahaka azy ihany be dehibe ny zavatra eritreretina be dehibe ny zavatra sainina indray miaraka indray fehezina indray miaraka ka anisan'ny zavatra sarotra izany hoe mampifantoka ny saina manontolo zany amin'ny resaka ataon'ny olona anankiray indrindra fa tsy resaka nomanina le izy hoe iona isika
dia afantoka amin'izao lohahevitra zao ny resaka ataontsika. Iny mbola azo everina ihany ny ezaka atao ifantohana fa le hoe sendra mifanena ohatra eny an-dalana. Kanefa fantatra fa zava-dehibe ihany le resaka ifanaovana matoa samy mijanona dia miresaka. Fa na dia ao anatin'ny fotoana ivoriana ifanarahana iresahana lohahevitra anankiray na mikasika zavatra anankiray azany dia mbola betsaka ny zavatra ao amin'ny sain'ny olona anankiray rehefa miresaka izy. Ka ny ezaka atao zany eto dia ny hoe mifantoka tanteraka ny saina manontolo mihitsy, tsy mieritreritra zavatra hafa na inona rehefa miresaka, rehefa miain'olona anankiray miteny aminao. Misy fanontaniana vitsivitsy izay azontsika apetraka amin'ny tenantsika mba hanampy antsika atakatra amin'ny fahafenony ny hevitry ny teny izay inontsika rehefa miresaka amintsika ny olona anankiray. Efa ndresantsika teto aloha hoe mila mijery tsara ny endriny sika amin'ny teny vahiny le hoe expression faciale. Misy fihetsiky ny endriny eo, fijery ny masony, fikentro ny tarehiny, fitsiky ny vavany, renretr'ireny dia ndray mitambatra mampita hafatra. Mila mifantoka tsara mijery ny endriny zany ianao, mijery ny masony manokana rehefa miresaka aminy. Ankoatran'izay dia misy fanontaniana ity izay tsara apetraka ao rehefa miaino an'le olona miteny ianao. Dia ny hoe inona lazain'le olona? Inona lazain'le olona? Ny fomba anankiray hamantaranao fa tena renesinao tsara, renao tsara ny teny nambara taminao dia ity: ny famerenanao amin'ny teny fohy zay zavatra lazain'le olona. Ohatra, raha misy olona niresaka taminao momba ny zanany, zao momba ny zanako sy ny sisa, dia azonao atao ny mamintana ny zany tahaka an'izao ohatra hoe: razoko tsara ny zavatra nresahanao, ny anaran'ny zanako voalohany dia Suzanne, mananjany 2 lahy izy, Kiotsifara no anarany, ny faravavy dia antsoina hoe Terezy. Amin'izay fotoana izay dia ho hitanao fa ho faly izy satria fantany mihitsy hoe tena niaino azy ianao, tena niaino mihitsy ty olona ity. Izany famerenana ny hevi-dehibe ny lazain'le olona zany rehefa miresaka aminao izy dia nome antoko azy fa tena niaino ny teny no lazainy ianao, farafakeliny ny teny no lazainy. Raha misy diso ny fandrenesanao azy dia ho afaka anitsy anao le olona izay mifampiresaka aminao satria zava-dehibe ny fandrenesana marina ny teny eo amin'ny fahazoana ny tiana ambara. Zavatra mpitranga tokoa Elia, rehefa miresaka amin'ny dada na ineniny ankizy ao tokantrano dia be loatra ny zavatra ao an-tsain'ny dada sy neny toy zava-dehibe, dia iverin'izy ireo zavatra bitika ny lazain'ny ankizy. Amin'ny ankizy anefa ny dikan'iny dia izy mihitsy ny tsirarahiana, fa tsy hoe ny teniny ny tsirarahiana, ary mandratra ny fon'ny ankizy zany. Fony teny ihany izay nakatosika izay. Tsy mandany fotoana neny manokana fotoana kely namana iatsa mba ianony. Izy io zany mila atao fanahiniana mihitsy, anaovana ezaka mihitsy. Rehefa manatona anao zanakao iresaka dia mijanona kely mihitsy, tsy sady manao zavatra no miresaka, mianatra mifantoka miaino azy fotsiny. Atao fantany fa zava-dehibe aminao ny miaino azy. Dia takan'izany koa ampivady, na iza mifanena aminao dia tokony hizatra ianao hoe, na ianao miteny hoe anokana fotoantsika iresahana fa tsy afaka miresaka zao, na afantoka ao manontolo amin'ny fiainona azy ny sainao, ny masonao, ny tenanao mihitsy, atao hitany, atao tsapany fa tena linany amin'ny zavatra tiany ho resahany ianao. Vonina ny karakara azy ianao, ary voalohany amin'izany ny zanakao. Misy tatsambo anankiray nanazavazavatra tahaka an'izao. Any anatin'ireny sambo ireny dia tena zava-dehibe ny teny tsirairay lazain'ny lehibe izay manome baiko. Rehefa miteny ny lehibe hoe ahodina miankavia, dia tsy maintsy mamerina izay teniny izay aloha ilaina andray ny baiko hoe
hoy ianao teo sefo hoe ahodina miankavia. Azo antoka tsara zany am'izay fa tafita ilay afatra. Raha ohatra indray manome baiko ilay lehibe manao hoe ajanona ny milina, de mamerina ilay nandray baiko manao hoe ajanona ny milina sefo, izay vo azo antoka fa tafita ny afatra. Ny antony mety hitera-doza ny afatra tsy tafita tsara eny anaty sambo. Oharina matetika amin'ny sambo eny ambony ranomasina ny tokantranontsika ny fiainantsika. Tokony ho zava-dehibe tahaka an'izany ihany koa ny fahaizantsika miaino, ny fahazahoantsika antoka fa tafita aty amintsika izay nilazaina tamintsika. Ary ilay olona resantsika ihany koa dia mila mahazo antoka tsara fa voaraintsika ny afatra nampitainy. Zava-dehibe zay namana ihaja. Ny fanontaniana faharoa izay tokony hapetraka ao amin'ny tenanao rehefa miaino le olona anankiray miresaka aminao ianao zany dia ny hoe inona no azoko tsoahina, inona zavatra azoko raisina avy amin'ny fomba nanambarany ny teny izay nolazainy. Efa andresantsika teto ny hoe ny 800 ny miantoka ny fampitana ny afatra amin'ny olona anankiray rehefa miresaka aminy ianao dia ny fomba ampitanao azy eo amin'ny fihetsika, ny fijery, ny fiteny, fa tsy ny teny ambaranao. Tahaka an'izany koa rehefa miaino olona anankiray ianao dia ny 800 ny miantoka ny fahafahanao mahafantatra tsara ny tiany ambara dia ny fijerinao ny fihetsiny, ny fahitanao ny endriny rehefa mampita ilay afatra ampitaina aminao. Ka izay zavatra izay zany dia anisan'ny zava-dehibe rehefa miaino olona anankiray miresaka aminao ianao. Indraindray dia misy fahasamihafana mihitsy eo amin'ny fomba ny tenenana ny teny anankiray sy ny teny voambara. Afaka miteny ny olona anankiray hoe sambatra aho, kanefa amin'ny fomba tena malaheloelo ny lazany an'izany dia milaza venao fa tena sambatra tokoa izy. Ho takatrao avy amin'izany fa ny mifanohitra tanteraka amin'izany aza ny tiany ambara. Amin'ny ankapobeny dia tokony fandrindra tsara mantsy ny teny ambaran'ny olona sy ny fomba nambarany azy. Saingy rehefa ohatrany misy fifanoherana eo amin'ny teny ambarany sy ny fihetsiny rehefa manambara azy dia tokony ho takarinao izay tena tiany ambara. Indraindray koa namana ihaja dia misy olona milaza nkolaka ny hevitra tiany ambara. Tsy mivantana izany. Ohatra, ny olona anankiray eo am-bavahoana ny fahafatesana dia mety hiteny hoe rehefa tonga ny fotoana, fa tsy hoe rehefa ho faty aho. Ary ny malagasy matetika manana an'izay teny ankolaka maneho ny tena tiany ambara izay. Amin'ny fatra sasatsasa indrindrandrindra eto Madagasikara. Ary raha mandinika tsara isika dia tsy mitovy aza ny fomba hoentina maneho zavatra anankiray amin'izay fomba ankolaka izay amin'ny faritra samihafa. Ny tokony ho vonina trano zany sika anakatra ny zavatra tsapan'ny hafa ampanajana rehefa miaino azy ary atakatra ny tiany ambara. Misy ilay fomba fiteny amin'ny teny vahiny manao hoe message caché, afatra miafina ao anaty afatra. Matetika misy an'izay foana ny olona rehefa miresaka, indrindra raha olona mbola tsy tena mifankazatra aminao izy, dia amin'ny alalan'ireny no fomba anehoany azy. Teny hafa mihitsy no ampiasainy kanefa midika mifono afatra ao anatin'izay teny izay mila fantarinao. Tena zava-dehibe zany ny atakaranao mazava ny tian'ilay olona ambara. Ny atao dia izao, rehefa takatrao ilay izy na azy atakaranao azy dia fitianao amin'ny teny fohy ny fahazoanao ilay hevitra nambarany. Na nataony ankolaka izany na mivantana, fitianao amin'ny teny fohy ilay izy amin'ny fampiasanao teny mahitsy tsy miolakolaka kanefa tsy mandratra arak'izay fahazoanao azy. Dia avy eo izy afaka manitsy hoe tsy izany ny tiako ambara, na hiteny koa izy hoe ateny izay mihitsy ny tiako ambara. Fanomezana sarobidy ny teny mamy ikitsika rehetra izany, ary mitady an'izany mihitsy ao tokantrano ao, mitady an'izany ny mpinamana.
kanefa aoka tsy hoadintsika fa ny fifantohantsika amin'izay lazain'ireo olona akaiky antsika, ny zanaka na vady na namana, dia mbola fanomezana lehibe kokoa. Miaina anatina tontolo izay androitana ny fifantohantsika isika rehetra, ka raha manao safidy isika manolotra ny fifantohantsika ho an'ny hafa, dia tena fanomezana lehibe izany ary fanasitranana ny fo maratra marobe. Zava-dehibe mihitsy izay fiheverana ny hafa izay amin'ny alalan'ny fiainoana sy ny fahatakarana sy zavatra tena tiany ambara izay. Indraindray za moa tsika tsy miezaka mantatra izay tiany ambara, fa mandinika fotsiny maminany hoe zao zay ny tiany lazaina, kanefa tsy mba miresaka amin'ny akory hoe izay marina ve le tiana ho lazaina, fa dia eritreretina mangina any le izy dia indraindray efa miampita any amin'ny olo-kafa mihitsy aza, kanefa tsy mifanaraka amin'izay zavatra tena tiany le olona ho lazaina akory ny fahasoana ho azy, dia manimba fifandraisana le izy. Ny fahavononana anakatra izay zavatra tsapan'ny hafa sy ny fiezahana mantatra izay tena tiany ho lazaina izay, fa tsy izay heverinao fa tiany ho lazaina, dia zava-dehibe eo amin'ny fifandraisana ary mila fihezina tsara izay mba tsy hiteraka olana. Inona fa misy ho tsakotsakoana, ifampiresahana, ifampidiniana eo anivon'ny fianakaviana indray zany, eo anivon'ny mpinamana, eo anivon'ny mpiara-miasa, mpiara-mivavaka, anatsarana ny lafin'ny fiainony eo amin'ny fifandraisantsika. Dia izay koa namarana fotoanantsika teto androany, manao mara-peona indray ny namanao Elion sy Yatsa. Antokobihira, Zanakasisy, Morondava. Misiny andao mirenge favelo Jesosy behatea ny vohany fasatsina hatao tsika bingala AWR, boîte postale 700, Antananarivo, Reykjavik. Nisini Jesu bakao amwangi matizeni nuwasi manantega fa muanya dura katika haitazi Raiso ny adresy ahafahanao mifandray aminay awr malagasy @gmail.com. misaotra tompoko. Nisini dafa marini ni andro isotswani etui vafahamisa fakamadeni sunuti waru Daunianza, Daurulahi,
the voice of hope. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny Fiangonana Adventista Maneran-tany. Iarahanao amin'ny feony fanantenana sy ny departementany sekoly sabata. miarabanao tonga soa miara-mianatra aminay mankasitraka ny faharetanao niaraka taminay teto isan'andro ho ny ten'Andriamanitra hoe tsy foana tsy akory ifikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Mino izay fa efa nandray be dehibe avy tamin'ny ten'Andriamanitra ianao. Nandritra izay andro vitsivitsy izay dia nianatra lohahevitra nomena ny lohateny hoe ny fanalahidin'ny firaisan'ny ankonana isika. Ny fanalahidin'ny firaisan'ny ankonana. Mino izay fa efa hitanao ilay fanalahidy. Ny tsianjery dia voalazo amin'ny Jaona 7:20 andiny faraika amby roapolo. Jaona 7:20 dia andiny faraika amby roapolo manao hoe mba ho iray ihany izy rehetra tahaka anao ray ato amiko ary izao koa aminao mba ho ao amintsika koa izy mba inono izao tontolo izao fa ianao no naniraka. Mino fefahainao ny tsianjery a. Io tsianjery io no entintsika matsiaro ny lesona izay ny rahantsika nianatra. Manana fanandramana manandanja maro tokoa ny fianakaviana, ny ankohonana eo amin'ny fotoana samihafa eo amin'ny fiainana. Na ray aman-dreny ianao na zanaka ianao amin'ny ankohonana iray dia samy mitolona amin'ny olana iray avokoa isika rehetra. Hitantsika nandritra ny lesona izany. Ary tsy inona izany olana izany fa ny mahampanota antsika rehetra. Irariana, ivavahana, hitolomana ny mba hisen'ny firaisana sy ny fifankatiavana, fifanorantena. Saingy ny mahampanota antsika dia manasarotra an'izany. Mety mahatonga ny firaisana eo anivon'ny fianakaviana ho tena sarotra indrindra ny fahotana. Noho izany dia tsy maintsy mangataka ampinoana isan'andro ny fahasoavan'i Jesosy isika. Io fahasoavana io no nampitsika iaina ao anatin'ny firaisana ao anivon'ny ankohonana. Io fahasoavana io no manosika antsika hanolo tena hanompo isika arakara ny hafa. Averina indray fa isan'andro no hanavozantsika izany fanandramana izany. Andeha amaky an-dalateny no soratan'ny ramatoa Ellen White isika mikasika ny fomba hisian'ny firaisana ao anatin'ny fianakaviana. Ometsika lohateny anankiray ity an-dalateny voalohany ity dia ny hoe firaisana ny asantsika voalohany indrindra. Hoy izy hoe ny asan'ny kristianina voalohany indrindra dia ny hiray amin'ny ankonany. Veritsika, ny asan'ny kristianina voalohany indrindra dia ny hiray amin'ny ankonany. Tsara ny mitoroteny na eny ambony polipitra izany na eny an-dalambe fa saingy ny asantsika voalohany indrindra dia ny hiray amin'ny ankonantsika. Tokony hiara-miasa akaiky ho famotanany andraiky ny ao an-tokantrano ny mpianakavy rehetra. Arakaraka ny anaovana izany no ananany ray sy ny reny ary ny zanaka hery miasa mangina tsara sy mahasoa kokoa eo amin'ny olona ivelan'ny tokantrano. Mety miady fo mafy isika mba ho tonga misionera ny tsirairay avy ao tokantrano. Mety manofy isika mahita ny zanantsika mitoroteny, ho lasa mpitoroteny. Izao anefa rehefa miara-miasa akaiky amin'ny famotanany andraiky ny ao tokantrano dia hanana hery miasa mangina tsara mahasoa kokoa eo amin'ireo olona ivelan'ny tokantrano io tokantrano io dia lasa misionera. Ny an-dalateny faharoa dia ometsika ny lohateny hoe ny tsiambaratelo ny firaisan'ny ankonana. Inona no tsiambaratelo ny firaisan'ny ankonana? Ny fisarahana amin'ny Kristy no mahatonga ny fisarahana sy ny fifandirana eo amin'ny ankonana sy ao amin'ny fiangonana. Averitsika, ny fisarahana amin'ny Kristy no mahatonga ny fisarahana sy ny fifandirana ao amin'ny ankonana sy ao amin'ny fiangonana. Rehefa manantona ny Kristy isika dia mifanantona akaiky ihany koa. Inona no tsiambaratelo ny firaisana ao amin'ny fiangonana sy ao amin'ny ankonantsika? Tsy ny faiza manao antsika na ny fahafahantsika mamaha olana
tsy ny fitantanana endry na de tena ilaina azy ireo fahaizana ireo mba hamana ireo olana maro an-tokantrano sy ao amin'ny fiangonana fa ny zavatra tena ilaintsika dia ny firaisana amin'i Kristy. Inona hono ilay tsy ambaratelo ny firaisan'ny ankonana? Ny firaisana amin'i Kristy. Mino izay, raha toa ka mandalo olana ny ankonana misy ianao amin'izao fotoana izao, ilaina ny manao ny ezaka rehetra. Ilaina ny makatoro hevitra etsy amin'ireo antom-panahy, amin'ireo lefa manana fanandramana. Fa ny zavatra tokony atao voalohany indrindra dia ny mitady ny firaisana amin'i Kristy ho an'ny tsirairay avy ao an-tokantrano. Atomboy aminao zany. Raha ianao no matsapa fa misy olana eo amin'ny fifandraisana atao an-tokantrano, dia mentoraha eo amin'i Kristy ianao mitady firaisana aminy. Fa io ny ten'Andriamanitra hoe raha sitraky Jehovah ny alehan'ny olona na ny fahavalony aza dia ampihavaniny aminy. Mainka moa fa ireo ao an-tokantranontsika. Raha toa kosa ka ao anatin'ny filaminana, ao anatin'ny fitoniana ao an-tokantrano, dia izao no azadino. Isan'andro dia mila mentoraka eo amin'Andriamanitra isika mitady ny fahasoavany mba hitazonana izany firaisana izany. Aza miandry olana vao ho karakaraina amin'ny fifandraisana ao an-tokantrano. Tadiavo ny fomba rehetra ahatonga ny ankonana ho akaiky indrindra ny Kristy. Fotoam-pivavahana maraina ve? Ataovy zany. Fiaraha-misakafo ve? Ataovy zany. Fiaraha-mivavaka any am-piangonana ve? Amin'ny fotoana tokony andanana am-piangonana? Ataovy izany. Izay ihany no tsy ambaratelo ny firaisan'ny ankonana. Hivavaka isika. Rainaiza ny an-danitro, misaotra noho ny teninao, misaotra noho ny lesona izay nirahana ny anatra teto, misaotra noho ny vahaolana atolotrao mba hisen'ny firaisana nefany ankonana. Tafita aminay ny lesona, mangataka aminao izay mba mainao hery mba aizanay mampiatra izany lesona izany. Aza vela mivarim-barina izay, aza vela atsiaro hiadakadany eo ka ho varim-barina, fa isan'andro san'andro dia atovy matsapa fa mila ny fahasoavanao mba hiasa ao am-ponay ka teraka firaisana eo nivon'ny ankonana. Ka tanaizany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misaotra anao niaraka taminay teto nandritra izay andro vitsivitsy izay, ny namanao mamiaja no nanolotra niaraka tamin'ny Samma teo amin'ny fandraisam-peo sy ny lafin'ny teknika. Veloma tompo. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Tapitra treto ny fiarahanao tamin'ny radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Azonao atao ny mamerina miaino na maka mahimaimpona ny fandaharana narahanao teo amin'ny fotoana rehetra ilanao azy. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. www.awr.org. Mandrapitafa indray ary.